voalohany nisy resaka halatr'omby. Halatr'omby io dia niseho tamin'ny 9 février 2023 teo tamin'ny 1 rala mitratra ny mpangalatr'omby anankiray ao Dar es Salaam. Ka le omby nangalana io zany dia omby avy any toerana atao hoe Bemazava, fokontany Andranobe, arrondissement Ambatondrazavavy. Izy io nefa olona telo lahy zany izy ireo tena marina fa ny roa lahy zany tafaporitsaka ka mbola ao anaty fikarohana azy Gendarmerie eto Antsamanjary hatreto. De marina eto koa fa nahitana basy vita gasy tao anatin'ny sac à dos zay nentin'le mpangalatr'omby tratra io, ka nahitana antsy ihany koa tao, nahitana akanjo, lamba fitafy, lamba mafana mihitsy izay ataontsika hoe satroka angamba ny ahitana olona hitondra an'izany aty amin'ny faritsy be aty satria mafana ny toetrandro aty. Nefa mitondra zany inona ny ampiasaina an'izy moa zany atao hoe karazana camouflage moa ny azo ilazana anazy, zany hoe manao an'iny izy mba tsy hisy ahita amin'ny alina. Dia akanjo manko miloko mainty. Zay zany ny voalohany. Faharoa tamin'ny aliny 12 hiditra 13 février 2023 ihany koa dia nahatratra mpandroba izay ato amin'ny brigade gendarmerie de Antsamanjary. Mpandroba nandroba vazaha zany no nahatratrarina an'ity olona ity tamin'io, ka roa lahy izy ireo no tratra tamin'izany ny ampitry ny trano. Nanindro natsy an'le vazaha le roa lahy reto fa isaoran'Andriamanitra fa tsy nafoinainy le vazaha tera-tany frantsay izay nitsondromin'ny mpandroba an'io antsy io. Nandritra ny famotorana moa zany dia namonina roa lahy hafa izy roa lahy reto izay lazain'izy ireo fa mpiara-miasa amin'izy ireo ka voasambotra daholo. Ity tranga anankiroa ity zany amin'izao dia atolotra ny fitsarana atoato. Miangavy foana zany zay ato amin'ny brigade gendarmerie eto Antsamanjary mba misy hanomezana roa vahoaka vaovao anay ahafahanay manao asa toy izao, fa raha tsy izany tsy hahavita ny asa ty zay tsy vitanay irery zany ty asa ty fa miankina amin'ny tsika rehetrarehetra amin'ny filazantsika foana rehefa misy fiarahantsika reny mampiasa ny tapa zany zay ato amin'ny gendarmerie nationale.